tolo-kevitry fahiny. Raha mitovy ny zoro anankiroa amin'ny telo lafy anankiray, tsy maintsy mitovy ihany koa ny lafy mifanatrika amin'ireo zoro anankiroa mitovy ireo. ABC telo lafy. Petra-kevitry ny zoro ABC mitovy amin'ny zoro ACB. Izany hoe ny zoro eo amin'ny B mitovy amin'ny zoro eo amin'ny C. Tsoa-kevitry ny lafy mifanatrika amin'ny B, izany hoe ny lafy AC dia mitovy amin'ny lafy mifanatrika amin'ny C dia ny lafy AB. Porofo. Raha tsy mitovy AB sy AC, tsy maintsy lehibe ny anankiray. Indro AB lehibe noho ny AC. Araka ny tolo-kevitry fahatelo, afaka esorina tao amin'ny AB ny tsipiky mahitsy mitovy amin'ny AC izay kely noho ny AB. Ny tsipiky mahitsy DB mitovy amin'ny AC no ny esorina tao amin'ny tsipiky mahitsy AB. Tohizana ny teboko D sy C ka mahazo tsipiky mahitsy CD na DC. Izay azo atao satria na D na C samy teboko agnaty lemaka anankiray. Azo atao araka ny angin-kevitry voalohany. Noho izany DB mitovy amin'ny AC ary BC no hitambarana. Izany hoe tambaran'ny telo lafy ABC sy ny telo lafy DBC. Manaraka izany ny zoro eo amin'ny B, izany hoe DBC mitovy amin'ny zoro ACB satria ny zoro DBC tsy inona fa ny zoro ABC ihany izay mitovy amin'ny zoro ACB araka ny petra-kevitry. Izany hoe ny telo lafy DBC sy ny telo lafy ACB dia mitovy lafy anankiroa ary mitovy zoro faritan'ireo lafy anankiroa mitovy ireo. Noho izany araka ny tolo-kevitry fahaefatra mitovy ny telo lafy DBC sy ny telo lafy ACB. Izany hoe ny telo lafy kely DBC dia mitovy amin'ny telo lafy lehibe ACB. Fifanipahan-kevitry araka ny aiombonana fahadimy. Noho izany tsy mitovy amin'ny AC IAB, donc mitovy izy.